Akory aby daholo nareo, akory aby daholo nareo ny tokantrano tsirairay avy a. Ny zavatra hitantsika, le rano tsy haiko na feno rano na feno inona na feno tay na feno inona, le rano maloto be le omena ny olo ao Antananarivo ao. Mbola tsy mifoy ihany ve tsika hoe efa foutage de gueule? Karana no manao ny DSP ny rano, délégation service public ny rano, karana no manao azy. Donc raha za nareo a, de tsy aloako intsony ny Jirama a, de tsy aloako intsony ny rano a, ny service maniny maniny ohatr'ireny a, tsy aloako zay abonnement a. Ny vola tazomiko a, de anaovako zavatra hafa, hividianako zavatra, anaovako puits, anaovako hitrandrako rano ao ambany tany, fa reo efa tsy havita ame rano madio anareo tsony reo, efa voto be tsisy ilana azy. Donc raha za nareo a, de zay ny ataoko zay, angoniko ny volako, ataoko rapatrieko amy zavatra hafa. Tsy manome vola ny Jirama ntsony a, tsy manome vola ho an'ny rano a, tsy manome vola ho an'ny jiro a, de mitady solution alternative a, de miantso any jeunesse malagasy zay mahay manao électricité sy mahay manao tout ce qui est électrique sy ny tout ce qui est hydraulique aussi. Asivo eritreritra le izy, de concurrence ny Jirama, fa ny Jirama efa mihinan'ny maniny tsinona. Karana no mitondra anazy, de karana no mampisotro maloto anareo zay foana, tadidio. Karana no manao ny DSP, délégation de service public, karana no mamatsy any Jirama, de karana zany a mampisotro maloto anareo, de avec une complicité ny olona ao amin'ny gouvernement ao, satria ny zareo a nanao centralisation ny marché public, de zay mahatonga anazy ohatr'izao, centralisation administrative. Tena enzana be mihitsy ny lasa mihinana rano maloto ny gasy, mampalahelo be ozy izy. Bonsoir Cynthia, marina mihitsy zany tenendry zany, tonga de efa niteneniko anareo hoe tapao any ny volany. L'argent, c'est le nerf de la guerre hein. Ny vola no tena tadiavin'ireo, de ny vola no tsy tsaifana aminareo, nefa ny service tsy meny anareo akoriny, de ataovy an'izay. Ny anaiky zay efa 2 taona tapaka amin'ny 5 maraina ny rano a, de amin'ny 8 alina vao miverina, enjana be ke zany. Rehefa tsy mifo amin'ny 2 maraina manasa lamba, de mihina fatiny maloto ny akanjo eny, tena makaleo be, tena makaleo, fa zay ny anaovanareo anazy. Aza mena vola tsony pory mihitsy a ny Jirama, de mitadiava alternative. Tsika mahay an'izany, tsika efa nampianarina mitrandraka rano a, manao puits. Kokoa averiko kely ny fanambarana no taraiky kely ery, isaorana anie ny anara aleleka zay tsy mahafantatra ny Jehovah ny toava zay tsy manompo ny Andriamanitra ny Jiosy, fa ny Andriamanitra ny gasy ny tomponay. Coucou from New York. Hello you, Lova Hemu. Hello you. I hope you are good. Salut fidèle au poste zay a. Cœur sur toi, mon amour. Donc zay no teneniko anareo hoe rano maloto omena antsika io a, resaka cheminement anaovana anareo a ho ampondra, de manaraka an'izay teneniny zareo rehetrarehetra, rationena ny rano a, rationena ny jiro a, rationena ny vary a, rationena daholo zao rehetrarehetra ao a, de lasa ohatry ny ampondra, de lasa manaraka zay ataony rehetrarehetra. Fa raha zanareo de manomboka amy rebelle, satria olona 4 % fotsiny le manohana an'ireo e, 4 % zany hoe tsy makaiza e amin'ny vahoaka malagasy hoe 96 %. Raha tsika mahay mitambatra de tafavoaka antsika io, na de vola be takininona ara. Tadidio tsara fa Louis XVI vola be, matory amina fandriana volamena, ny trano ny tsara indrindra eran-tany a, c'est Versailles, le château de Versailles, fa mbola ny tapahany olona ny lohany, tapahany lohany a, de tapahany loha ny olona koa ny lohan'ny vadiny a, de mivonoany olona ohatry ny akoho ny zanany. Zay ny hafaran'ny Louis XVI. Tamy 1780 firy iny, tamy révolution 1789, fa juste après, je crois que c'est un an après que nyvonoan'zareo sa 2 ans après, de maty, même pas ou quelques mois après de maty. De nareo a aza manaiky rebireben'ireo kokondria hafa mihitsy ny ilay volondry, tena maniry be tsara ke. Merci ki chérie, merci ndry. Fa tiako aniry be, tiako ana fa tiako ovana ny lokony. Je sais pas si je vais garder cette couleur là ou pas. Ah, de zay ny ano nanaovako anazy maniry ampaniriko. Salut Malala Nantenaina, bonne année Malala, donc bonne année, bonne année ndry. Donc izay no hitantsika, ny Jirama de mampisotro rano maloto ny vahoaka, ny gendarme a de tsy manaja ny vahoaka, mamono vahoaka, mitifitra vahoaka, mamono zazakely 11 ans, ataony zareo kilalao. Ny aty andafy zany efa misy révolte daholo ny olona, efa ny révolte zay ny olona, efa tsy hita ny tarehan'le gendarme sy nitifitifitra an'le zazakely iny, zazakely na 11 taona ane vonoan-drareo hoe tsisy a tsika hoe mahasahy mitsangana, nefa tsika 96 % nefa tsy mila anazy eo amin'io pouvoir io. Efa 96 % ny Malagasy tsy mila anazy. Ny communauté internationale raha na le Macron raha mody mi-félicité anazy tamin'ny taratasy fa tsy natao allocution verbale. Dikan'izany a tsisy atsany le andry na ny communauté internationale raha tsy manaja anazy a, na de nanome vola be takininina tamin'ny communauté internationale sy ny SADC fenoina ny paosiny reny délégation africaine reny rehefa tonga tao. Tsy mbola manaja anazy ihany satria ny vahoaka tsy mila anazy. Go chérie, bonne heureuse, bonne année Regina Nirintsoa, bonne année ma chérie, mirary soa koa malala. Le meilleur pour toi dans tout ce que tu entreprendras. Salut Ertina Lalaina, kokoa indrindra ny taona akia, mahafinaritra be anandry za maka anao foana. Merci ma chérie. Tratry ny taona koa malala, za ihany ty koa tratry ny taona koa nandry. De mes meilleurs vœux. Le traiteur mariage Tamatavy, coucou, bonne année chérie. Zao ihany ny tsara ny volondry. Merci ki chérie, merci be ndry. Donc zay no teneniko anareo hoe mila mi-se révolter tsika, de tsy maintsy atomboka tsy moramora le izy a, satria diso inona ny problème atsika, diso na zanahana loatra ny lohantsika depuis la colonisation, de tsy maintsy mila mitsangana tsika zao depuis 1790, 90, de tsy maintsy mila mitsangana tsika, sa 1800, je sais plus, fangaro indray ny atao amin'ny saiko ato. Tsy maintsy isy teteza mita io tsy ho ela ianao tohanana filoha, de milamina be ny jeune, be dia be ny tsy anasa, roahana daholo ny vahiny, tsy maintsy roahana reo ka tsy maintsy alaintsika amin'ny place mahatsika atsika reo karanareo zay mikitika ny hitanareo nampanakarena an'ireo, de nikitiany ny PPN. Ny PPN anie mbola rehefa tena nareo mahazo marché ana PPN zany hoe produit de première nécessité zany a, de vetivetika be nareo, de manan-karena be vetivetika be zany manao vola zany ao Madagasikara, de nangalarin'ireo karana ireo i marché amin'ny PPN io, fa gasy ny nanana an'io taloha, jeunesse gasy tao Bira tao no nanana an'io taloha, da anisan'izany ray aman-dreninay, anisan'izany ny akaman'ny ray aman-dreninay, de nigafindry le Badorali. Donc de niendrikendrehana ny jeunesse malagasy io mangalatra vola amin'ny banky. Tantara zany a, ao anatin'ny tantara zany. De ny endrika indrehana jeunesse malagasy hoe nangalatra vola amin'ny banque, de nangalariny pory am'izay ny marché ny PPN, produit de première nécessité, tao Madagasikara. De tsy navela mamboly ny malagasy satria tsy intérêt an-drareo hoe tsika mamboly, tsy intérêt antsika hoe ndrareo hoe tsika manao ny hanina atsika. De hitanareo hoe exode rural io fléau malagasy io a, fa tena zaran'le Andry Rajoelina sy ny gouvernement tany raha manao an'io le olona mba tsy développer ny Afrika, tsy développer amahana ny aty andafy aty foana. Zay ny atao hoe politique néocolonialiste. Zany ao anatin'ny tantara zany. De rehefa nialina an'le malagasy tafiakatra izy, de nataony nihinan-tsy fihinany daholo ireo malagasy rehetrarehetra ireo. Rehefa avy eo faty karana nanao an'izany problème. De ina moa no tiako tenenina? Ny ao ambony ao zany niaraka taminy satria niaraka tamin-drareo satria ny zareo hain-drareo nividy minisitra tao ambony tao. De zay olona te hanova rehetrarehetra tamin'izany fotoana izany, de be dia be ny mpamadika tao amin'ny gouvernement Zafy Albert. Be dia be ny mpamadika tao, olona anankitelo ihany ny tena hoe nijanona hoe aha, zay tsy hanaiky an'le volan'le karana. Fa le minisitra rehetrarehetra tamin'ny gouvernement Zafy Albert, tadidinareo reny, de reny de voavidim-bola pour daholo ny ankabe izy rehetrarehetra, afa-tsy anankitelo ihany. Zay ny tantara, tsy andoavana hetra, de mody nanome vola. De zao ohatr'izay ny potehany amin'ny vahoaka malagasy, le fitiavana kely, le corruption kely zay mahatonga antsika potika. De jerenareo tsara e, vitan'le andro, fantatra an'le andro tsara ny système hoe mena koveta anankidimy ireo de mangina, mena t-shirt kely ireo de mangina, mena zao kely ireo de mangina. Zavatra tsy kobony, zavatra tsy nicalculeny de le classe moyenne sy classe pensante efa leo tay anazy de tsy nanaiky naka an'izay jiro rakoany tsy nanaiky naka ny t-shirt-ny tsy nanaiky naka ny kovetany. De zavatra tsy nicalculeny koa hoe tsisy pory mihitsy ny andeha miasa an'ireo fatina kongona rehetrarehetra ireo, fa velao ho faty eo, aza manome asa an'ireny intsony. Rehefa namadika tanindrazana de efa mamadika ny but antsika amin'ny indépendance zany. L'esclave qui ne veut pas sortir de ses chaînes ne mérite pas d'être libéré. Sankara. Se libérer de ses chaînes ne mérite pas d'être aidé, ne mérite pas d'être libéré. Fa tsika efa manomboka amin'ny fo io. Fa manomboka amin'ny teny hoe tsy mila an'ity anay, zay tsy mila an'izao, zay tsy mila an'izao. Tadidio tsara fa ny résistance taty andafy de tanora kely daholo no nanao azy. Tanora kely no nanapoaka train, tanora kely no nanapoaka pont, tanora kely no nanapoaka ny olona nanao occupation. Tadidio tsara ty fa tanitsika occupé amin'ny karana, mbola occupé ny tanitsika amin'izao, occupé an'ireo faty karana ireo amin'ny rapatrier ny vola ty andafy. Tsika zany tsika mieritreritra antsika hoe tsy en temps de guerre, fa en temps de guerre, tena en temps de guerre tsika. Satria maninona? Jereo ny vahoaka antsika tsy mihinan-kanina, de jereo ny anazy mihinana tsara, nefa tsika ny tompon-tany. Tsy normal zany. Potehina hatrany amin'ny système rehetrarehetra, zay système idiran'ireo faty karana ireo de potika daholo. Donc zay no teneniko anareo hoe mila miresiste be tsika, fa efa fantatra antsika hoe reo no manam-bola, reo no mangalatra ny vola, reo no manotasota ny vahoaka malagasy, reo no mampisotro rano maloto antsika. Reo no manana hitanareo ny délégation de service public ohatrany hoe tsisy dikany no teneniko anareo an'izany, fa amina milliard anie mibrasena amin'izany e. Ianao mamatsy rano io amina milliard no vola miditra amin'ny paosinao e. Ianao mamatsy électricité io, ianao manana monopole, amina milliard ny vola miditra amin'ny paosinao. Nefa ny service omenao an'ny vahoaka malagasy mihinana tsy fihinany. Normal ve zany? Izy payena impolo, impito, imbalo. Nefa ny service ara maniny maniny. De ohatr'izay koa hitanareo rehefa manao lalana io, payena impiry moa ny entreprise Total sy ndry Eiffage reny, impoly, impity, imbalo, nefa ny talany lalana ao Madagasikara mbola maniny maniny ihany. Ny volantsika zany a, tsika zany sady mandoa hetra, de mbola ny volantsika ihany zany mbola lasany am'ireny a, de ny volantsika mbola alaina amitsika, de ny volantsika mbola atao mampinany maniny atsika. Fa reo karana reo tsy mandoa hetra ao Madagasikara, normal ve zany? Amin'ny vola amina milliard alainy, de mody manao œuvre caritative maniny maniny be. Tsy normal zany. Zany daholy a no angalarin'ireo amin'ny tanitsika ao: ny volamena, ny bois de rose. Ny bois de rose zany, ny bois précieux ao Afrika ao, bois précieux ao Madagasikara ao feno karazany. Tsy miditra amin'ny vahoaka ny vola fa mbola any amin'ireny ihany. Thank you, happy new year, Alan. I wish you the best. Judy Macdo, salut. Koa mahafinaritra kokoa ndry. Efa tsy hita intsony izay ambara fa sady mampite anopa be no mampalahelo. Tena izay mihitsy no mahatezitra. Tena marina daholo zany sentiment rehetrarehetra zany a. Te hiteny hoe tsy mety antsika izao satria salany tsy manan-tsaina isika vahoaka zao no zatra mahazo avy amin'ny fomba fiteny hoe mihinana ny tsy fihinana zay mihitsy ka. Zay ny ataony antsika io, mamono ny hasina antsika anie zany e. Ampisotroiny rano tay tsika, ampisotroiny rano maloto tsika, hamonoana ny hasina antsika malagasy. Matoa asiana kisoa, hitondran'ireo mopera reo kisoa eny amin'ny tany masina amin'ny malagasy a, hanao inona? Hamonoana ny hasina antsika. Reny zavatra rehetrarehetra reny, ny tany masina antsika anie efa tsisy ataon-dry zareo zay tsy mampisy hasina antsika intsony e. Ny zareo, ntsika mieritreritra hoe tsy ao anatin'ny spiritualité reo a, fa reo ao anatiny daholy. Jereo fotsiny cathédrale, tout ce qui est vierge noire reny, cathédrale an-dry zareo a sur des sites païens. Mody hoe tsy mino an'izao, tsy mino an'izao, fa mino tsara reo. Ary ny sacrifice humain amin'ny zazakely a atao aty andafy no tena be dia be. Sao de nareo mieritreritra hoe anina fa alaina any Afrika, de alaina any Amérique latine le zaza. De vonoina ampijaliana, de ny zaza mainty no tena tsara anaovana sorona. Ny olona rehetrarehetra mieritreritra hoe tsisy valerany fa misy valerany. Ny tanintsika anie raha tsy misy amin'ny Madagasikara, tsy mandroso la France e. Satria ny volantsika rehetrarehetra, ny harenantsika rehetrarehetra rapatrié aty andafy aty daholo. Ah, merci chérie. Salut, bonne année. Fahitako azy, ny système financier ao an-tanàna mihitsy no mila amboarina. Mila amboarina. Il y a pas que le système financier qu'il faut, hein, mais moi je sais très bien comment faire, hein, pour récupérer la thune qui nous doit. C'est Karana là. Si je suis au pouvoir, quand je serai au pouvoir, c'est ce que je ferai. Raha asoriko tany daholo ny vola rehetrarehetra, de averiko amin'ny malagasy. Tsy hoe fitiavana tena kely ohatr'izay, vita zay fitiavana tena zay a, efa makaleo zay. Efa tsy nampandroso an'i Madagasikara. Tsy nampandroso an'le ty kely akory ara fa tokony mbola marchand bien mal acquis, de tsy maintsy alain'ny la France ihany rehefa vola rehefa avy eo. Amin'ny farany. Firifiry ny président africain tsisy vola intsony amin'ny farany. Satria tsy tian-dry zareo hanan-karena ny mainty. Aza mieritreritra ny tenanareo mihitsy nareo eo fotsy. Fa matoa tsika mbola zarazara hoditra, de mbola misy raha mainty ao anatin'ny tenantsika. Firifiry ny président africain tsisy. La vao gelé ny vola na neny Ratsiraka na neny iza. Lazana foana hitanareo eo amin'ny teny de hoe le dictateur le zao. Fa neny zareo a putschiste le de Gaulle fa le sauveur de la France. Azonareo ny subtilité an'ny fomba fitenin zareo. Salut Gina. Valisoa kokoa, mon amour, cœur sur toi. Tratry ny taona milay ianao a, de ahoana? De tsy fantako zay, tsy fantako na izy sy teny natao premier ministre hony lol. Iny efa mpamadibadiky iny be de be, de tsy mahataitra antsika zany, olona ao anatin'ny foza ihany reny. Bonjour ndry, fa ilay mpiarahamonina koa nge grave e, za raha mahita hohanina de jobo zay mihitsiny, satria tsy nomena fianarana tsika, tsy afaka miblâmer. Za alohany a, indraindray za tsy miblâmer, indraindray za miblâmer, satria tsy nomena fianarana, tsy nomena zavatra, tsy nampianarina anazy eo. Fa manina izy mihinano tsy fihinana eo? Nandre raha miteny anazy eo zao ne mahatonga andry mihinano tsy fihinana ndry, ny lasa mahazopa ndry, ny lasa mahenjehana ndry, ny lasa nafa mialina amy président any mpisatroka koveta, nefa tsy ndry tsy mialina mihitsiny a, fa ny zavatra fantatra ndry hoe zavatra ataon'le président tsy mety mihitsiny ao amin'ny tany malagasy. Tsy président ke, fa ny président mpivarotra koveta pory amin'ny tanindrazana, mivarotra tanindrazana amin'ny koveta, de ianao no lazana fa hoe zao ihany, nefa ny zavatra hitantsika de ny zareo mangalatra délégation de service public hatrany amin'ny rano, hatrany amin'ny électricité, hatrany amin'ny la route, ny lalana, hatrany amin'ny fanamboarana trano, fanamboarana prison, fanamboarana bâtiment public, hatrany amin'ny piscine hoentinareo alefa any amin'ny piscine, de ça c'est des services publics ça. Hatrany amin'ny inona koa, hatrany amin'ny fianarana, ny école, ny entretien de l'école, c'est des services publics. Fa isa daholo ny manao an'izany? Tsy reo karany reo, tsy reo vazaha reo, fa tsika aiza zany? Aiza tsika ao anatin'ny marché local, marché national ao Madagasikara? Aiza ny entreprise gasy, tena gasy? Tsisy. 99% a entreprise karana. Ny lamba anaovanareo a, mbola karana manondrana azy. Ny mofo hoaninareo a, mbola karana manome anazy. Ny vary hoaninareo a, PPN, mbola karana manondrana azy. Tsy normal. Tsy reo fatikaranareo ne reo nga misy raha gasy amy anatin'ireo reo, reo ny tsy mifampikosikosina amy malagasy reo. Olona tsisy raha gasy, tsisy ininona reo no mampinany many any tanitsika. Merci ke Cynthia, zay makandry foana, tsara be le faneho-kevitra. Tompony mangata katiny ny vahoaka malagasy. Fantatra anareo aza ny misy ny vola, de fantatrinareo io vola io tsy andry zareo fa anareo. Ny vola halatra angalarina tsy halatra. Kokoa mba azo antenaina ve ki hoe mba hanaraka ny Mali? Tsy maintsy zay ny fandehan'io ka. De toutes les façons, nous tady jereo ndry a, za ndry, za ny olona eto amin'ity page ity, mitovy daholo ny fomba fisainantsika. On est tous dans l'esprit panafricaniste, on est tous dans l'esprit hoe ny afrikana aloha an'ireo vajasin'ireo fatikaranareo. Tsika efa manomboka mitady ny azotsika, ny zoantsika. Ce n'est qu'une question de temps, satria efa mifo daholo. Ça va faire un effet papillon ça. Tsy maintsy mifo koa tsika, ary tsy maintsy manakatra ny voisin antsika africain. Jerenareo tsara fa ny Mali, je crois que c'est le Mali sa ny Niger, je sais plus si c'est le Niger ou le Mali ou Burkina, ray am'ireo tany reo efa voalohany zareo en l'espace de 4 mois, 4 mois ny dette coloniale, 4 mois vitany zareo ny nandoa anazy en 4 mois. Io napidikizo antsika hatramin'izay io a, vitany zareo ny nandoa anazy en 4 mois. Zavatra enjana be ne zany e. Tsy haiko na hitanareo efa amanjatony taonany e, tsy nahavoaloha e. Nefa voalohany zareo en 4 mois rehefa tena nalaina daholo ny arenany ny Burkina be. Je crois que c'est au Burkina Faso. Tsy enjana ve zany? De ohatr'izay koa ny anaovantsika an'ireo. Tsika anie ny manjaka ao amin'ny tanitsika e, fa mila mirahina daholo tsika. Ny Afrikana nahitany guide, nahitany guerre, nahitany djihad, nahitany zao rehetrarehetra zao, nahitany terrorisme, de nahay ny rahina tsika. Tokony tsika amin'ny chance atsika fotsiny hoe tsisy guerre ao amintsika ao, fa tokony ahay rahina atsika. Soa ihany Macron tsy mizara koveta sy jirona koa, fa angambany de opa angambany iny tonga de tsy opa fotsiny ny azony iny ki, fa ataon'olona mihinana tsy fihinana iny a, ataon'olona maty vono iny. Ny aty andafy rehefa tena hoe hetsika zay ny lohan'ny vahoaka ka enjana e, sans pitié ny aty a, sans pitié mihitsiny, ary tena atahorana be a. T'as des arrêtés préfectoraux partout, partout, partout. Coucou ndry Cynthia, mbola bonne année foana, bonne année malala. Coucou Lalatina, bonne année ndry foana aloha e. De tena hoe ohatran'ny vo any be miaiky be manaiky anieky ny eto e, tena ohatran'ny hoe aleo zany aloha fa io no eo mampalahelo be tsika. Tsy mila acceptena zany satria io il est pas légitime d'être au pouvoir. Nangalarina pouvoir, nangalarina io système vazaha néocolonialiste nametrahana anazy teo. Ka jereo tsara zao hoe tsy tenenina ntsony ndry Traoré hoe putschiste e, tenena hoe libérateur de l'Afrique. Ka anjarantsika mitady. Moi je me dis fa tena kely adi-dosy kely mokondoha daholo ve tsika ndrareo ne mitovy ihany e? Ny ankabeazan'ny pays nivoaka tamin'ny niala tamin'ny zogan'ny vazaha ne ka nahazo prédateur koa e. À l'époque, ina moa ny anaran'ity? À l'époque ny anarany hoe Pegasus, fa la même chose, fa hain-drareo niala tao. Fa manino tsika any tsy hay hiala? Fa manino tsika any tsy hay hiala? Ho feno ihany ne io prison io raha tsika rehetrarehetra ny ampidirina hoe vaky io prison io. Jereo tsara fa nangezana amin'ny prison, nangezana be a, satria anagadrana olona be dia be. Efa miprépare n'le andro zany ny kohany a sy ny sibirany ao sy le olona votopory a manampy anazy manao an'io système dictatorial io. Fa zay ne ny tiany atao hoe matoa izy manao culte de sa personne any bira, de mity système dictatorial ny apetrany anareo, de nareo fa manaiky ho mbola efa en l'an 2024 tsika zao, de nareo mbola manaiky ho andevon'ny vazaha, andevon'ny saribakolon'ny vazaha. Tsy lasa dala ve ny razambe atsika? Inona fotsiny zany ny ady nataony tamin'ny 47 reny? Inona fotsiny zany ny ady nataony jeunesse tamin'ny 1970? 2024 tsika mbola ho andevon'ireo ihany, satria hoe zany reo manam-bola be reo, vola be ireo afaka alaina e, satria vola be ambalaky ireny e, afaka alaina amin'ny tsara mihitsiny, de miprocès tsy atao aty andafy fa ao Madagasikara, de alaina daholo ny bien rehetrarehetra miaraka amin'ny décision de justice. Manina tsy atao aty andafy? Satria aty andafy hangalatra ny arena reo, tsy ame zany reo, mbola hitazona an'le arena. Fa raha ny any Madagasikara reo natao maniny amizay, de mena ataony exemple. Je dis bien, fait bien l'exemple, de zay miakatra eo ambony pouvoir eo hoe mbola andeha hangalatra indray a, atao maniny. C'est tout hein, c'est simple hein. Bonne année ndry, mbola endry ilay gasy, tsy hoe andriky fa matory a, mbola ho feno koa mikopakopaka de asa fotsiny, kapoaka de asa fotsiny ny vary io ne. Il y aura du mosary à Madagascar. De ho hitantsika tsara nareo ve ny amelona an'ireo fatinakongona nametraka anazy teo amin'ny pouvoir teo. Tadidio fa vary 5 taona no hoe nidorana, de vary 7 taona ny kasahan'ny sasany hoe amidy amin'ny vahoaka mody sasana, nefa vary efa mamparary sy mahafaty. De hisy crise du riz ao Madagasikara. Ny vola efa lany tamin'ny koveta daholo sy t-shirt, de tamin'ny clientélisme. Ah ouais, ils se retourneraient dans leur tombe, hein. C'est abusé, hein. Kinga leny no nitsangana amin'ny maty fitafy aloha, de tena efa galeny fitafy mangala tahaka be any Kim Jong Un. Hitanareo, tena ranga manana bombe atomique pory matoa tena mbola minono pory vazaha ato nono tena mihitsy le Macron. Zay mahatonga an'le Kim mamaly iny bakabaka pory, genre j'en peux plus de ma gueule. Désolé. Zay mahatonga le vendratay iny bakabaka pory ihany. Donc faut que j'arrête mes conneries parce que là, c'est mes pensées qui sont sorties un peu trop rapidement. Donc izay no teneko anareo hoe manaova résistance, faites de la résistance. Vraiment, hein, faites de la résistance. Aza mividy sakafona karana, aza payena ny Jirama. Aza ina moa tiako tenenina, aza mividy produit karana mihitsiny. De mahaiza manao jardin ao aminareo fa hinano tsy fihinany satria ny firy taona ny vary maty tao, vary lo tao reny, vary lo reny raha ohatra ao anatin'ny circulation marché de mamono olona. De raha ohatra reny koa tsy hisy koa, de ho sarotra be zany ho antsika Malagasy ny nambary amin'ity taona ity. Firy taona moa ny simba tao? De mahaiza manao zaridaina, de mahaiza mamboly. Tsy ampy olona ohatranao ny ity firenena ity fa ty mpisolelaka no be dia be. Hitako tsara tsika efa manomboka mitsangana daholo raha krisy aza tezitra ialahy fa efa manomboka mitsangana tsirairay aby ny olona rehetrarehetra. Ny zavatra hitako de vehivavy daholo ny ankabeazany, dans 70 % ce sont des femmes qui se lèvent, satria le lehilahy tsisy katalina pory fa angambany na hoe misy katalina, tena hoe misy katalina angambany, satria iny le iny zavatra le bolina kely anankiroa iny voapehana kely de milasa adala, misy mitomany mihitsy. Donc be dia be ny vehivavy ny efa mahasahy mitsangana. De hitanareo vidéo ako, normalement je dois faire dans les 1000 personnes et tout, de be dia be manao signalement. Dès que je me mets en direct, de be dia be manao signalement, de manao hahaha, de manao si. Vous inquiétez pas, reny evatra de squeezeko, je squeeze, je leur coupe l'herbe sous les pieds. De mba hinana inona zany ry zay ry Cynthia? Kivy be aho. Hitanareo ny zavatra tsy natao vendratay ny nampiditra masomboly fa potehana foana, satria tsy tiana mihitsy ny hoe hihinan-kanina ny Malagasy. Misy fotoana ny zavatra rehetra efa mivarina de miohitra. Méchant kosa zany, betsaka ihany kosa ny lehilahy misy ihany, fa je peux te dire que be dia be ny vehivavy. Raha ohatra hoe de mon côté, en tout cas celle qui se prononce de mon côté, de vehivavy daholo zay. Misy lehilahy fa je les compte sur les bouts des doigts ny lehilahy, fa ny vehivavy no be dia be, maro be. Tena marina zany teneniko an'lahy zany. Na mijery ny page eto fotsiny ary ialahy, de jereo tsara fa vehivavy ny 70 % sont des femmes. Salut Muriel. Anna, bonne année ma chérie. Anna Rabe Sianaka. Cœur sur toi, c'est salut, c'est là. Donc zay e, zay a, boycott, aza mividy de manaova jardin, na de tany kely fotsiny ara, na de trano kely ara, de na de kely fotsiny ara ny tranonareo, de manaova jardin pour que vous soyez autosuffisant. Ny zavatra masaka any amin'ny Madagasikara de saison, saison fraîche et saison chaude. Donc aty a quatre saisons, tsy afaka manao zavatra firy ianao a raha tsy amin'ny à partir du printemps, de rehefa manomboka ny automne de efa vita ny volonao, nefa ny zareo raha mahavita mamboly be dia be. Ny tanimbary a raha totofana daholy e, hitako mihitsiny io, ary ny karana no manatototra azy. Mila tanimbary ho ny totofan'ny karana eny amin'ny Bypass, 6 millions FMG ny mètre carré. De jerenareo amin'izany ara, efa niteny anareo hoe ny zavatra tadiavin'ireo hamono antsika reo fatikaranareo any, tadiavin'ireo hamono antsika. Tsy vitan'ireo zany ny mamelona amin'ny Malagasy fa zarany ara maty daholo tsika tsirairay avy hipetrahany eo reo fatikaranareo, nefa mbola ninan'ny amaniny tany amin'ny taniny tany tsy nakanina pory tany any natonatona natao amintsika tao tsika mbola tsara fanapory na memofo an'ireo voakindindren'ireo. Je suis désolé hein, fa zay ny marina. De zao a nanaovana sy anotasy tany tanitsika alainy amin'ny vola angalariny ao amintsika ihany, de tsika de manaiky ny tanimbary tsy zay mahatonga matoa ny Tananarivo iny eto aloha fa grenier ary e, c'est grenier ary à Madagascar e. Fa jereo ny nanaovany zareo anazy, totofana daholo ny tanimbary rehetrarehetra anaovana trano. De inona zany ny nanana, inona zany ny vary atao? C'est notre aliment de base. De mbola karana mbola mangalatra ny tany Malagasy, de mbola karana mbola maresy contre ny Malagasy manana ny taratasy ohatr'izany efa lava be, de génération en génération, génération en génération, nefa hoe tany le olona le izy a, de vitan'ireo karanareo mamadika anazy eo anazy, nefa tsy namaritra anazy, tsy nanao ininona anazy a, fa manao risoriso miaraka amin'ny maire nao birao koa arany e, miaraka amin'ny maire ao amin'ny Antsirabe 2 ao. Faty karana koa mbola manao an'izany koa, mangalatra ny tanin'ny olona ao Antsirabe ao. Toy ny andramana mihitsy no atao, vehivavy daholo no anaty gouvernement a. Mety zany a, mety ho lasa lavitra atsika atao sipa ohatry ny ndry daholo. Tena mila vehivavy tsy droite dans ses baskets, tena hoe mahitsy zany rehefa manao zavatra, de mahitsy, tsy miodikodina, tsy miolakolana, tsy masosopory, fa tonga de mahitsy hoe zao ny ataontsika, zao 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 ny objectif io, objectif io tsy maintsy tanterahana io am'izao. Rehefa tsy manome objectif de miala. De tokony hoe mahatsiaro ny tenany hoe tokony hiala fa tsy navita ny asako. Azonareo ny tiako tenenina? Fa koboko mihitsiny. Moi je dis antsika ane vehivavy tsy mila amasinina e, tsika tonga de afaka miakatra ambony pouvoir e. Reo société patriarcale reo no nanimba ny hasina antsika e. Fa tsika afaka tonga de miditra ambony pouvoir, tsika tsy mila fanamasinana any Vohipeno, mila manao fanafody any Vohipeno vao tafiakatra, fa tsika tonga de tafiakatra fotsiny ohatr'izao satria tsika vehivavy. Misaotra betraka andry foana aloha manome torohevitra anay, fa raha olona misaina tsy tokony hanome tsiny sy hanaratsy andry satria marina daholo ny zavatra lazaindry eto ato sady mahitsy fiteny. De tiako. Bonne nuit be ndry, bonne nuit ki malala, bonne nuit aina tolonjanahary, bonne nuit ndry. De tsika vehivavy ary tsika be dia be ny ohatr'izany a. Moi je vous dis hein, dans mon entourage en tout cas, be dia be ny ohatr'izany hoe tsy maintsy mahitsy de tsy maintsy atao. Ety amin'ny de zay fa tsika vehivavy a no havita mpiakatra an'io tanindrazana io, fa efa nomena ny lela nandritra ny firy taona io fa toa tsy nahavita ininona izy. Atsika koa de tsy maintsy hoe miaraka amin'ny lehilahy ihany tsika satria tsy ametraka anazy de côté. Satria ny fomba fisainana anankiroa no mitondra tokantrano: fisainany lahy sy ny fisainany vehivavy. Fomba fisainana anankiroa foana koa no mampiova zavatra amin'ny zavatra tsara, rehefa tena hoe hiketrika ny zavatra tsara ianao. Donc oui, j'ai pensé mihitsy hoe anatina gouvernement misy mixité, sady lehilahy ny vehivavy a, mais une petite préférence hoe vehivavy bebe kokoa, am'izay a mahafantatra tsara ny fiainan'izany hoe fianakaviana zany, de mahafantatra ny fiainan'izany hoe foyer zany a, de ahoana ny hitondrana azy zany. Zay no resaka antsika androany a. Mino aho fa androso Madagasikara miaraka amintsika tsirairay avy, ary ny adintsika tsy maintsy ataontsika, satria raha tsika no tsy manao an'io ady io zao a, de veritsika. Jereo ny Sahel efa tafavoaka, tena 4 mois, 4 mois fotsiny izy a, de nahavita ny pays en dette coloniale. 4 mois, 4 bolana, volana 4, de mbola mahavita mamahana ny vahoakany, ary ny vahoakany, vahoaka ao Sahel ao Mali, ao Burkina, ao Niger ao a, tena hoe miray hina, de tsy tafiditra na ny zavatra tsisy dikany ara, na ny terroriste payen'ny vazaha hamono an zareo ara tsy tafiditra. Vao kely zao ny, je crois que c'était au Burkina Faso sa au Mali, ny agent de DGSE 4 ny arrêté-ny zareo, tratra anao inona any Mali moa, de mody entrepreneur ny tenenana anasika olona anapotika ny économie locale. De zany koa jerentsika koa ny olona nationalité vazaha rehetrarehetra miditra ao Madagasikara, satria c'est important hoe ny tanitsika mandroso. Misy te hanao zavatra ihany fa saingy ny enti manana teneniko zavatra ianao, ny ancêtre antsika tanam-polo tsisy ininona, mesany eo alohany eo a mamono anazy, basiny eo andohany eo a tsy mamela anazy mandroso, nefa ny zareo niady ho an'ny fahaleovantena. Vitany zareo ny ady, fa manino ianao no tsy mahavita? Hoe anina hoe zako raha zakanosa aho a, de efa fomba hafa nanaovako anazy. Fa nareo ny olona ny sa na za anankiray fotsiny ara de mahavita an'izany. Fa nareo fotsiny tsy sahy ou bien tianareo androso ny zavatra tokony hanina. Efa natondroko anareo hoe, efa nomenimeko anareo ny tantara. Efa natondroko anareo hoe olona jeune kely zany, jeune zany eny, rehefa miteny an'izany jeune zany de 12, 14 ans e, 16 ans, 17 ans, 18 ans no nanavotra ny la France aty tamin'ny occupation allemande, tamin'ny l'Allemagne nazie. Sa ve zany a, sady tsy tao aminy zany ny tena hoe fahaizana firy, fa manino izy nahavita ny génocide a, anapoaka machine, anapoaka an'izao, anapoaka ny train, anapoaka ny pont, anapoaka tunnel? Maninona andrareo mahavita an'izany, maninona tsika no tsy mahavita? Olon-dehibe samy misaina antsika tsirairay avy a. Ndrareo mahavita résistance, manavotra jiosy kely be dia be, ankizy kely, de maninona tsika no tsy mahavita? Aiza ny problème am'izay? Mitovy ny hevitsika, fa ny olona nlesy tondro tokana tsy mahazo asay, satria mbola fitiavana kely zany lesy e, mbola fitiavana kely. Fa rehefa manomboka tsisy ininona intsony, fa efa tsisy ininona intsony ao, na ny vary io raha iadivana sy ifandrombahana io, rehefa hoe andeha hividy an'iny ery a, de vary efa misy aretina nomeny anareo. De inareo famono iny efa mifamono amy vary efa misy aretina. Za aloha mirevy andry mihitsy e, reviko ndry a, fa misy saiba ary tsy matahotra an'iza n'iza zay mahatanty manaraka izay tsy fa izay mihitsy anao hoe zay manaratsy asaivo miseho eo izy raha mahasaky. Bisous, bisous be ndry. Misy an'le anankiray io zao, le tsy haiko ny anaran'le kala antobavy be iny, rombitiko mihitsy, nataoko rombodrombotra mihitsy ny rombodromboitiko mihitsy zay vao navoaka. Il faut faire comme ça, sao olona tsisy anazy se nanambanimbany hoe kala be teny ratsy ty. Tena za nanao fianarana fa tena nanao inona, tena ny diplôme, tena ny filelena, c'est tout ce que t'as eu comme diplôme, donc viens pas me parler. Matoa tena mbola mivovoa eto amin'ny page keto a, de tsisy ilana azy zay. Donc moi, je donne exemple toujours a, ny olona mpamaritra tanindrazana amin'ny koveta, ny olona tsisy saina, ny olona tsisy ilana azy. Et moi, je dis ouais, non, nanga mieritreritra anao hoe tonga lavatra angany tena hoe za tonga lavatra, tena ny te hanenjikenzika porana hoe tsy makaiza. De rehefa tena nataoko tena hoe aiza daholo ny défaut tena, de eo tena vao lasa dala hoe lol. Za mihitsy ny teny anazy hoe za tsy niteny mihitsy hoe za tonga lavatra, fa ny zavatra hitako hoe za mbola amin'ilay no tena, c'est tout. Donc ne vous laissez pas écraser par qui que ce soit, voilà. Aza manaiky tsatsahan'ny olona zany. Reveko izy fa voay ny cols teo. Azafady fa tsy hitako na voarainay na ahoana le aza alefaso tapitra zay. Zay fa faut que je nettoie mes lunettes. Très bonne soirée, tahin'Andriamanitra, tahin'ny rasana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahelo. Tahin'ny tenantsika tsirairay avy tsika rehetrarehetra. On signale ton vidéo, ça bug chez nous. Moi, c'est pareil, ça bug aussi. Oui, il y a beaucoup de signalements de mes vidéos. À chaque fois, je suis signalée. À chaque fois. Oui, très cher. Oui, j'arrive. Oui, ok. Donc, tahin'ny fanahelo, tahin'ny fanany rano, tahin'ny fanany tany, tahin'ny fanany rivotra, tahin'ny fanany afo. Tadidio atsika olona complet, ao anatintsika ny rano, ao anatintsika ny afo, ao anatintsika ny rivotra, ao anatintsika daholo izany rehetrarehetra izany. Vitantsika manova ny fomba fisainantsika mba hatanjaka. Tay be koa ny le malagasy sy le toe-tsaina. Bonne année malalako, bonne année ary niaina raha mbola manana. Bonne année là. Ah, coucou ma tante Elie, cœur sur toi mon amour. Tante Elie Zakeden. Coucou Liva Andriakoto. Zay zany e. Tavandrimandry a, za ndeha hisakafo a. Miantsana vadiko a, miantsana ny zanako a. Maman, maman, va manger. Donc bon appétit daholo nareo. Bisous.